Kolo FM manolotra ho anao Sinema, tantara nosoratan'i Lota Rafalimanana. Ho velomin'i Faly Rakoto. Miaraka amin'i Anita Niravo. Mandray feo Laura Guinez. Mandrindra ny lafiny teknika Dida Montero. Mpanatontosa Djihad. Andro voalohany. Tonga soa akia Tsaroy a! Tsy adino sy Laza, tratra soa nareo mivady. Misaotra akia. Ameo aty aloha hoentiko ireo valizinareo dia andao hiditra any an-trano amin'izay tsika e. Ary aiza Tsiaro? Milalao ao an'efitra ao akia izy a! Angaha tsy ho afaka andro indray ilay beloha keliko iny mandra-piverin-dry avy any Mahanoro? Ee, sady tapa-bolana be izao ny congé-ako. Ireo ve izao tsy hifampila vaniny sy hifandramatra indray ato isan'andro? Hum. Haiko ihany mantsy ny toetran'i Tsaroa zandrinao ity ry tsy adino an. Hum. Mba ampio amin'izay i Jiro tsy adino fa tena tsy misy atoriana mihitsy anie e. Ee, izay. Hum, misaotra e. Ary mba ahoana ihany hoy ny fahitanao an'i Tsaroy tao anatin'izay 3 andro nahatongavany izay e? Tsy efa mba nihamatotra kosa ve kala fa tsy toy ny taloha intsony? Inona koa no nihamatotra teo fa vao mainka mifanahin-jaza maroroka ilay zandrinaoko. Aiza koa? I Tsiaro kely vao heno tony io foana no itovizan'ny saina. Jereo ange izy mianaka raha tsy mifandramatra sy miady lava ohatran'ny zaza mifanarakaraka e! Manginy fotsiny ny fitiavana telefaonina sy ny fitiavan-damaody. Mahanteraka! Humm, efa zay mihitsy ny toetrany re ry Laza a! Humm, mbola tsy adino a! Zatra niady an-drery tany amin-dry dada sy mama tany Manoro tany angamba e! Izy sy Dera no mitovy toetra e! Tena samy mihitsy! Izy sy Dera zandrinao mihitsy no tsara miaraka amin'izay mifamolaka tsara! Efa nieritreritra ny hampitambatra azy roa mihitsy anie isika hatramin'izay saingy aoka ihany ko! Toa samy gaigy loatra manko ka sao dia hanahirana. Za nefa mahita hoe avelao hikambana mihitsy izy roa dia aleo samy ho eo rehefa samy tsy hahatsapa tena ho olon-dehibe e! Sady efa tokony hanambady amin'izay izy roa ireny fa lany andro misary adala sy manazaza tena fotsiny. Hum, eny e! Mety ho azo eritreretina ihany an! Isika rahateo efa mba naniry ny hikambanan'izy roa ihany hatramin'izay ko! Ka izay mantsy hoa! Sady ianao ve tsy mahita hoe tena mifanentana anie izy roa e! Eny hoa e! I Dera rahateo efa hifindra aty amintsika noho ilay asany vaovao aty Avaradrano. Hay! Ka rahampitso ny Lery no avy eo raha tsy misy ny fiovana e! Aa! Aleo atsidika amin'i Lery dieny izao ny resaka ary tsy adino a! Fa inona no mahaliana an-dry amin'izany akia? Aa! Ka tian-dry toa tsy mba nieritreritra izay hiditra amin'izany akory nefa efa mba taonany hanambady ihany ange ry Tsaroy e! Eh ve e! Raha izay relation efa hitako sy niainako aloha dia tsy te hiherika amin'izany intsony aho hatreto e! Hay ve nisy an'izany e! Dia inona akia no nampisaraka anareo? Hum, tsy haiko e! Ilay voalohany nilaza fa be caprice be loatra hono aho dia tsy maharaka an'izany izy. Za nefa mba mila mihinana pain frites sy tacos matetika sady mila tsenaina amin'ny moto rehefa mirava avy miasa an! Ie! Izy nefa tsy nanana moto akory fa za fotsiny no fitahany tamin'ilay moto nindramina dia nanaiky azy ki e! Ilay faharoa indray an! Laza fa zaza saina loatra hono aho sady tsy mahalala afa-tsy ny tenako dia leo be izy. Hum! Fa inona no mahatonga an-dry nanontany an'izany aloha e? Hum! Tsy izany akia ry Tsaroa fa hisy vahiny ho avy eo rehefa avy eo a! Vahiny iza dia inona ny idiran'ny relation amoureuse-ko amin'izany akia? I Dera, i Dera zandrin'i Laza. Dera? Hay tokoa moa mbola misy an'izany e! He! Haiko indray ny tian'ikala tongavana an! Angaha tsy tadidin-dry aloha ny endrik'i Dera e? Hum, tsy tadidiko loatra akia. Tamin'ny raharahanareo sy Laza angamba ny voalohany sady farany nahitako an'izany an! Sady tsy mahaliana ahy koa akia. Ho hitan-dry eo izy e! Ho avy eo izy rehefa avy eo. Tsy azoko. Noho ny amiko mihitsy ve ny hahatongavan'izany olona izany ety? Izany hoe hifindra ato aminay mantsy akia izy amin'ilay asany vaovao aty Avaradrano a! Izany? Dia mba mahaiza manararaotra ry kala fa bandy mitovy feeling amin-dry izany a! Sady efa nataonay tsara laza tany aminy tany ny momba an-dry. Tch! Inona akia ny hidirako? Ho hitantsika eo ihany fa andeha hijery composé any ivelany any aloha e! Mba anaovy sazy tsaray madama azafady a! Ah, misaotra e. Ary aloha mijery latabatra malalaka aloha hinanana an'ity fa tsy. Ary mba be olona loatra koa ato amin'ity gargoty ity izany androany ka. Ohatray le ty e. Fa tony koa ve mpana tsy mahita hoe misy olona mipetraka eto e? Jereo ange raha tsy voadonanao le sandwich teo dia mipitika ery amin'ny tany ery e. Azafady e. Lety e. Sao dia mba tsy gargoty kosa azy ity nidirako ity fa toerana famokisam-biby. Zany raha mba nierika akory kala fa zara raha niteny azafady. Composé iray madama azafady a. Ataovy be lasary dia atokana ny rony a. Dia mba asiana sambosa dimy a, dia katilesy dimy miaraka aminy. Azafady e. Misaotra. Ary aleo mijery latabatra malalaka hihinanana an'ireto aloha. Eto no mety. Hum, iny kala fa naka latabatra dia nihinana. Ary aloha hanatonako eny. Andriakaky ô! Fa naninona an'ity ny composé-ako no nahohako ity eo ambany latabatra? Zao dia samy mba tsy mihinana ry anona a! Fa heverinao fa tsy nialam-bola angaha io sandwich nalatsaka tamin'ny tany io a? Dia maninona raha miteny fotsiny hoe soloy ilay sandwich dia izay? Dia izay dia vita fa tsy ny haniko no nataon'ity ohatran'izao. Tsy miraharaha an'izany aho fa tony ron-datsopy midona-tsetroka tony koa aza mbola andatsahako boroka sigara ohatr'izao, jereo tsara. Matiko tenany io a! Eh eh eh! Hum. Ary ataon'ity inona ireny paty sy ovy efa miforetaka teny an-databatra iny a? Atao inona? Hosorako amin'io tavan'ity be mony be io reto. Oay dia ty e! Mbay tany ry anona fa ty ve marary saina? Mbay hoa! Zay e! Oay le ty e! Loza fa tena misafo litiky ny composé ny tarehako sy ny lobaka fotsy be. Tsy manaiky an'izao rangaha fa zany koa ny ron-dasopy tatazo a! Hay! Kay! Maty aho! Kosa ny ron-dasopy mamay be ny voloko sy ny tarehako. Sh! Ary aleoko mandeha fa tsy ady amin'adala. Izay ifanarahanareo sy ny mpivarotra eo fa iny any lasa e! Eh! Azafady a! Za nga nihinana tamin'ireo na potiny aza? Veloma e! Tsisy hanaiky ho tratra farany eto fa lasa koa aho. Ary aleo aloha raofina ihany ireto sambosa sy katilesy ireto fa za ve dia hiala maina ko. Zay. Ary aleo miala amin'izay dia asiana hazakazaka madinika. Tsiaro ô! Tsiaro a! Aiza ialahy e? Ry lanitra ô! Fa inona ity misafilitika be amin'ny volon-dry ity ry Tsiaroy a? Loza ange tsy adino e! Sendra an'izay olona marary saina aho. Dry, fa nisy inona? Aza hita ka niady aman'olona tany indray ndry a! Hum, rehefa avy eo tantaraiko fa handeha handro mihitsy aho aloha. Tsy azoko ny aiko. Eh, malaky ianao fa efa ho avy eo Dera a! Dia maninona raha ho avy? Ohatray. Ary mba efa fantany koa ve izany comédie konokononareo izany aloha e? Efa fantatr'i Dera ny fisianao ato aminay a! Sady efa natsidikay taminy ny resaka e! Eny e, na izy koa aza moa nilaza fa tsy mbola nahita anao saingy vao mainka mahatsara zavatra izany e! Ndray, misy mandondona izany fa andraso aloha jereko an! Jereko kely aloha. Mino aho fa Dera izany fa mandeha hanaingana sasao ny volon-dry io. Rehefa avy eo indray aloha izany fa aleo saromako amin'ity saron-doha ity fotsiny ary e! Izao. Ô ry izy mirahavavy a! Izy mirahavavy ô! Ô! Mba mankanesa aty an'efitra fa efa tonga anie ny vahiny e! Ho avy ô! Ndeha za tsy izy. Ho hitan-dry eo fa tsy diso ny zavatra nolazaiko an-dry momba an'i Dera. Hum, reto tamin'ireto izy roa vavy ry Dera. Izy no Dera ry Tsaroy a! Izy kosa no Tsaroy ry Dera a! Hitan'lah amin'izao fa tsy diso mihitsy ny zavatra nolazaiko an'lah momba azy a! He! Andry akaiky ô! Fa toa mbola le tsisy saina ity ihany ty! Oa dray le ty e! Fa inona koa moa izany no ataon'ity sipa mako visy ity ato e a! Andraso aloha tsy azoko, fa angaha mifankafantatry nareo? Ary inona koa ireny zavatra maditidity miraikitra amin'ny volon'i Dera ireny? Oa dray marina, fa angaha mifankafantatra marina nareo reto e! Ry lanitro ô! Dia sanatria koa io marina ve le hoe Dera? Tena mba ataovy matotra koa ry Laza sy Tsy Adino a! Tena hoe io mihitsy ve le tsaroa nidokadokafanareo tamiko? Re razako ô! Fa inona aloha ny dikan'ireny ankeo ireny ry Tsaroy a? Tena hazavao fa taiza nareo sy Dera no nifankafantatra? Ka iny le bandy marary saina niady tamiko tany amin'ny gargotte e! Maninona? Zaniko! Izany hoe Dera izany no nanondraka ron-dasopy ny volon-driankeo? Eny hoa! Olona ohatran'izany ve mba tediavinareo ampidirina amiko e? Aleoko lavitra miverina amin'ny ex-ko. Ok aloha, ok aloha. Inona? Mety ho fambara tsara akia izany an! Adinondry nga le fitenenana hoe les opposés s'attirent? 18 petits beurre nanolotra ho anao teo. 18 petits beurre. 60 taona lasa izay, mankasitraka anao miombom-pifaliana aminay. Socobis, gasy ka tsara. Kolo FM nanolotra ho anao Sinema, tantara nosoratan'i Lota Rafalimanana. Novelomin'i Faly Rakoto. Niaraka tamin'i Anita Niravo. Nandray feo Laura Guinness. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Mpanatontosa, Djihad.